fantatrareo fa misy ny valanaretina mandoza zay manambana ny fiainan'ny vahoaka eran'izao tontolo izao, ary isika ihany koa dia somary voankasika kely amin'izany satria mbola misy ireo atao hoe ka confirmé eny amin'ny hôpitaly ka dia tsy maro aza ohatra ny firenena sasany a, ary misaotra an'Andriamanitra ihany koa tsika fa mbola tsy nisy aina nafoy na iray a, ary izany rehetrarehetra zany dia noho ny fakany fitondram-panjakana fipetra mialoha mifanaraka amin'ny tokony ho alaina mba hiarovana ny vahoaka malagasy sy ny fananana. Ary raha mamaky ny savaraninany tsika amin'ny lalam-panorenana dia avesy lahatra tokoa tsika malagasy amin'ny tokony hiverenantsika amin'ny fiarahamonina amin'ny androany, ary maizy atsika malagasy. Izany dia mazava tsara anatin'ny savaraninandro, ary izany dia natao hitehirizana ny soatoavina sy ny fotokevitra netim-paharazana mifototra amin'ny fanahy malagasy, ary ahitana ny fitiavana, ahitana ny fihavanana, ny fifanajana, ary indrindra ny fitandroana ny aina. Zao ataontsika izao miady amin'ny valanaretina coronavirus na hoe le COVID-19 dia mpitandrovana ny ainy vahoaka malagasy ray manontolo. Itsika araka ny fiteniny filoham-pirenena sady filoha faratapon'ny foloalindahy dia anatina ady lehibe satria tokoa eran'izao tontolo izao zao ady amin'ny coronavirus na amin'ilay COVID-19 izao. Be dia be ny ainana fohy amin'ireo tany samihafa, be dia be ireo mbola any amin'ny toeram-pitsaboana amin'ireo tany samihafa, be dia be ireo mbola atahorana ny ainy amin'ireo tany samihafa. Ary noho izany indrindra dia isika malagasy maka fepetra ihany koa dia arovantsika ny ainy malagasy araka ny voalaza anatin'izany savaraninanto amin'izany lalam-panorenana zany, satria adidy zany a, ary adidintsika foloalindahy indrindraindrindra satria na fahavalo tsy mitondra basy, tsy mitondra fitaovam-piadiana dia fahavalo mamono. Noho izany indrindra isika koa tsy mampiasa basy na mpiasa bomba fa isika kosa dia mpiasa ny fitaovam-piadiana zay misy atao amintsika, dia tsiny zany fa miarena voajanahary nomen'Andriamanitra atsika, tsiny zany fa ny zava-maniry mahasitrana maniry eto amin'ny tanindrazantsika. Ary lazaiko anareo fa tsy vaovao amintsika ny misotro tambafy, indrindra isika miaramila rehefa mampitahiraka lavitra, rehefa lavitra andreo toeram-pitsaboana tsy vitsy amintsika ny misotro tambafy ka tsy zava-mahagaga ny fisotroana tambafy indrindra, fa raha hiarovana ny aintsika, raha hiarovana ny ainy vahoaka. Ary isika dia araka ny lazaiko anatina ady, ary anatina ady zany dia zay rehetrarehetra ahafahantsika mandresy, zay rehetrarehetra ahafahantsika miaro ny vahoakantsika, zay rehetrarehetra ahafahantsika miaro ny tenantsika dia ho ampiasaintsika daholo, indrindra fa zava-maniry mahasalama. Iny moa ny maharatsy an'izany Andriamatoa manamboninahitra isany koa anaty kolontsaina ihany koa ny fisotroantsika tambavy fa tsy hoe zavatra mahagaga akory, efa misotro tambavy ny malagasy hatramin'izay. Ka amatafika malagasy atsika, itsika ray vatsy iray aina amin'ny vahoaka malagasy, ary androanina tao araka ny teniny Andriamatoa lehibe ny etat-major ny tafika tao a dia andro zoma mahafinaritra ao anaty fahasalamana, dia maniry a ampiakatra ny tavoahangy kely misy an'io tambavy io iarahantsika rehetrarehetra misotro eto amin'ity toerana tya ampisehontsika fa ray vatsy tokoa tsika ray aina vahoaka malagasy. Saonao ry zalahy, tafika malagasy, tafika malagasy.